ho avy eo mihira an'le hira. De io moa zany araka le nitenenina teo ihany koa, raisinay voninahitra sy rehareha aloha tamin'ny andron'ny censure satria alohan'ny namoahana an'le disque dia tsy maintsy mandalo censure amin'ny patte d'éléphant moa le filazana azy, ministeran'ny intérieur. Ka izay zavatra izay dia raisinay ho voninahitra tokoa satria ny cad- ny inona moa filazana izany, namolavola anay, nitaiza anay, nahafahanay nanao tononkira Toy ireny. tsy manaonao foana. Zay akory tsy midika hoe manaonao foana ilay ankizy amin'izao a, tsy izay indrindra tompoko. Fa io zany le fanabeazana e, sarotra be le fanabeazana, tena sarotra dia sarotra le fanabeazana ka ka le kolontsaina de miainga am'le fana- ao ihany koa le fanabeazana zany amin'io tononkira io a, de na izany na tsy izany moa io moa samy manana ny hanitra ho azy ihany e, na ny tanora am'zao na zay efa zokizokiny fa zay aloha de hoy izy hoe mbola eo ihany zany zay ka za moa efa nivahiny tamin'ny rahavavy anankiray de hoy izy aho hoe aa ny tononkiranay zay de manantena za aloha zay mampa- manome toky ny vahoaka malagasy fa tsy ho tononkira miteniteny foana aloha no arosonay ho an'ny vahoaka satria io dia anisany mampilamindamina ny fiarahamonina malagasy ihany koa io tononkira io satria ny mpanakanto ange ka aza adino fa ny mpanakanto dia anisan'ny mpanabe, anisan'ny messager, messager satria mampita hafatra ho an'ny vahoaka iray manontolo dia ohatrohatran'izay ny fahitako anazy zany fa mitondra filam- filamindaminana ho an'ny fiarahamonina ny tononkira sy ny ny zavakanto ohatran'izay le izy ka de io moa efa niresaka ihany moa isika teo hoe le famoronan-kira, ny an'i Charles Martin aloha ny famoronan-kira de io moa misy namana miteny foana hoe na ny mpanao gazety namana ohatranareo zao, ah nareo moa milaza daholo fa rehefa hamoron-kira de fiainako, tena fiainako mihitsy io nosoratako iny ka, ny an'i Charles Martin aloha de fiainany tokoa le izy e, tena fiainako, tena zavatra niainako le tononkira soratako, misy ihany koa aloha fiainan'le fiarahamonina manodidina de iny zany no ataonao an-kira le izy, ka na izany na tsy izany an de ny kanto kanto ihany e, za efa niteny koa tamina nivahiny tamina rahavavy anankiray de hoe le le tononkira zay zany ohatrany hoe ny tena zany hoe raha mbola hoe famoronan-kira de mba mitandritandrina ihany satria Io manko io zany hoa no zavatra zava-dehibe manome an'le firafitry ny kanto. Za aloha de miteny mihitsy hoe sarotra amiko ny hiteny hoe zava-kanto nefa le aleoko nga tsy tsy ataoko lava be le resaka fa zava-kanto zany amiko a zavatra tena hoe de kanto e, zavatra tsara e. Zavatra tsara zay ny kanto aminy Charles Martin aloha. Misy hira anankiray hoe ina izy iny Martin? N'iza n'iza hampimaloka mitady anao ankaso toheriko amin'ny heriko satria ianao ry Gasikara no niandohana ary mbola hiafarana. I Gasikara ihany no hiafarantsika. Marina. Ry taniko ny lohan'ny teny zay. Ndeha.